Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka alona fotsiny. Tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Azaho hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a, maimaim-pony, tsy antery ary an-tsitrapony fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Misy imprimena doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikeva satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Luxor vous présente le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny le JT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'art. L'art manolotra anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Miraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary tonga soa ato anatin'ny fampalam-baovao eto amin'ny logité ato amin'ny fahitalavitra ny Dreamin manasa anao avy hatrany aritra hijery hatramin'ny farany fandarantsika amin'ity androany ity atolotra anao izao ireo lohatenim-baovao. Mpilalao miisa valo avy amin'ny ekipa tanzaniana no voamarina fa mitondra ny valinaretina COVID-19 rehefa naverina natao fitiliana. Niteraka fio ara-pevika nanimba ny kianjan'ny Bareny Madagasikara ny tsy fahafehezan'ireo mpakafy sakiaka sary tamin'ireo mpilalao omaly arivo. Niakatra fitsarana androany ary andrasana amin'ny 9 novambra ho avy izao ny didim-pitsarana mikasika ny rara Ravonambinina. Anomboka ny alakamisy ho avy izao ny foire karakarain'ny Canal 7 Events ankoatra ny fampiratiana dia ampiavaka ny hetsika ny fisiany famelabelara-kevitra iarana amin'ireo matianina momba ny fiariana ronono. Ako ny COP26 tao Glasgow tsy manaiky ny fanafoanana ny fampiasana arina fandrehitra Inde sy Chine. Ary dia maromaro ny vaovao izay nomaninay ho anao androany avy hatrany isika dia hiditra ao anatin'ireo vaovao isany nanamarika sy nampiavaka amin'ity androany ity ao anatin'ireo alahiny.
Mpilalao miisa valo avy amin'ny ekipa tanzaniana no voamarina fa mitondra ny valinaretina covid-19 rehefa naverina. Natao fitiliana ny telo tamin'izy ireo no tokony hiakatra ankianja nefa dia voatery nahiboka teny amin'ny villageoire eny Antotapenaka. Tohina ny mpanazatra tanzaniana araka izany ary nilaza fa ratsy fandraisana isika malagasy ary hotaterina any amin'ny FIFA izay fandraisana izay. Etsekilany ihany koa dia naneho ny heviny mikasika ny lalao omaly Eric Rabesandrantana izay mpanazatra ny ekipam-pirenena malagasy ny Bareny Madagasikara. Aina Rabarso sy Dolphe Rakotiniaina no nanangona ity vaovao ity. Rehefa naverina natao fitiliana no ny tonga teto an-toerana ireo ekipa tanzaniana dia voamarina fa mitondra ny valinaretina covid-19 ny valo tamin'ireo mpilalao. Nilaza hoe efa natao fitiliana avokoa anefa izy ireo niala tany aminy ary voamarina ihany koa fa negatif avokoa. Toy ny araka izany ny mpanazatra azy ireo raha naneho hevitra manoloana ny mpanao gazety taorian'ny lalao omaly. Nilaza fa tsy misy fair play mihitsy ny fandraisana azy ireo teto Madagasikara. Vokatry io fandaminana ny fepetra ara-pahasalamana io, tsy afaka niatrika ny lalao ny mpiandry tsatokazo, ny vodilaharana ary ny kapitenin'izy ireo izay efa nomanina fa tsy maintsy nahiboka teny amin'ny villageoire anefa nangataka ny hiboka ao amin'ny hotely Itopiny saingy tsy nanaja ny fepetra ka niafara tamin'ny fakana mpitandro filaminana iambona. Vokany milaza ny tatitra izany any amin'ny FIFA Fédération Internationale de Football Association ry zareo tanzaniana ary miandrandra ny andraisan'izy ireo fanapahan-kevitra enjana ho an'ny FMF Fédération ny baolina kitra malagasy. Yesterday, when we arrived, we have to do a COVID test. Before we left Tanzania, each and everyone was tested and all was negative. All was negative. Then we got the result and they told us, oh, some official and your goalkeeper, your captain and your central defender are positive. We said, no, this is not correct. Etsy ankilany nanao fanehoan-kevitra ihany koa Eric Rabesandrantana mpanazatra ny Barea ary nilaza avy hatrany fa nahomby ny lalao no tanterahina omaly. Samy niezaka hatramin'ny farany avokoa ny ekipa mpilalao rehetra. Manantena fanatsarana fiarah-miasa amin'ny fitohizan'ny lalao mbola ao hatriny Barea hatrany ihany koa Eric Rabesandrantana na tsy tafiditra tany amin'ny Mondial Qatar 2022 aza. Mon équipe en a eu, donc je suis satisfait de ce côté-là. On a raté pas mal de choses, on a eu quelques situations très intéressantes et du coup il aurait fallu les concrétiser. Maintenant on a subi aussi quelques situations, donc voilà, je pense que le match nul est plutôt équitable, même si voilà, on aurait préféré forcément gagner aujourd'hui. Disons qu'à chaque match on progresse, donc voilà, on n'a pas beaucoup de temps pour travailler. C'est un petit peu ça qui fait que ça prend un petit peu plus de temps pour mettre les choses en place, mais on a trouvé une formule. Maintenant il faut travailler, il faut pouvoir trouver des automatismes, avoir un petit peu plus d'expérience ensemble, parce que je crois que c'est ce qui manque à cette équipe, de l'efficacité devant et surtout de l'expérience ensemble. Donc voilà, il faut simplement s'entraîner et trouver des situations intéressantes dans les jeux. Marina fa tsy nanisy resaka ny lalao mihitsy ny mpanazatra tanzaniana na tsy nanambara mazava aza nefa ity farany hita taratra tamin'ireo fanehoan-kevitra nataony fa nisany tsy nazon'ny Tanzania ny fandresena tamin'ny lalao omaly ny fanakanana ireo mpilalao tokony hiakatra teny an-kianja saingy nahiboka noho ny antony ara-pahasalamana izay heverin'izy ireo ho fanahinina. Rehefa aveo dia mbola ho tsahivitsika ihany ny mikasika ny akon'ny lalao izay ny fanandrina ny Bareny Madagasikara sy zareo tanzaniana fa izao kosa dia ho tohizantsika ao anatin'izay covid-19 izay hatrany vaovao tsy mbola nisy hatreto ny antotanisa ofisialy navoaka ministera mikasika ny tena isan'ireo olona voan'ny covid-19 hatramin'ny nifaranany ameana ara-pahasalamana ny volana septambra lasa teo hatramin'ny sokafany sisa tany anefa
dia fantatra fa tsy mitsahatra mitombo ireo olona izay voamarina fa mitondra an'izay tsy mikaretina izay olona 30 no voalaza fa mitondra ny Covid-19 aloha eto Madagasikara ary efa nanamafy izany ireo gazety miseho isan'andro ankoatra ny ministry ny fahasalamam-bahoaka omaly ankoatra ireo tranga 20 mahery tany Morondava mantsy dia fantatra ihany koa fa misy olona 3 hafa izay mitondra ny tsy mikaretina Covid-19 ao Antsirabe ao. Andehanay oarana ny tady vaovao entin'ny Rina Fanirisoa eo amin'ny rindran-tsary ny Anjara Kotondraina. Miisa 420 ny trangana Covid-19 vao marina tany amin'ny faritry Morondava roa herinandro lasa izay. Ny ampitelondray izany tamin'ny herinandro lasa teo atao amina sekoly iray tao an-toerana ihany. Nandraiketana tranga telo vaovao ihany koa tao Antsirabe omaly hoy ny talempartry ny fahasalamana tany an-toerana araka ny loharanom-baovao voarainay. Ankoatr'izay ihany koa misy tranga mampiaya miisa 9 ao amin'ny hopitaly Antsirabe amin'izao. Ny 2 amin'io efa asiana oxygène, ny 9 kosa ampiasaina extracteur. Manaraka fitsaboana tahaka ny Covid-19 izy ireo na mbola tsy fantatra mazava aza fa io no aretina mahazo azy araka ny vaovao voaray hatrany. Raha ireo ny vaovao voaray am-pelantanana tamin'ny alalan'ny gazety mpivoaka isan'andro sy ny tambazotra an-tserasera. Ahina ho mbola misy tranga hafa ihany koa izany any amin'ny faritra hafa saingy tsy nisy ny fampitam-baovao ofisialy mahakasika izany. Hatramin'ny voantsika tao amin'ny amehana ara-pahasalamana mantsy tsy mbola nisy ny antotany samirakitra ny fivoarany aretina tahaka ny tany aloha. Tapaka tanteraka ny fampitam-baovao avy amin'ny pejin'ny ministeran'ny fahasalamana sy tamin'ny haino manjerim-panjakana. Niezaka nijery ny hopitaly sy ny antson'ny ministera izahay androany saingy tsy nahazo vaovao mahakasika izay hatramin'ny ora nanoratanay. Ankoatran'ireo fatram-bakisiny Janssen izay efa naparitaka manerana Madagasikara dia ny gadona omaly teny Ivato ihany koa ny fatram-bakisiny izay miisa 720 sy 4 avy amin'ny mekanisma AVAT tanjon'ny fitondram-panjakana ny anao vakisiny ny 50,50 isan-jato ny vahoaka malagasy izy ireo izay feno 27 taona mihoatra tanjona hotratrarina mialohan'ny faran'ny volana Jiona 2020 sy 2020 mitohy araka izany ny fanentana ataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny amin'ny anaovana izay vakisiny izay hatreto aloha dia mbola mitana ny lohalarana ny vakisiny Janssen. Andeha indray hoarantsika ny mahakasika ity. Ny gadona omaly maraina teny Ivato ny vakisiny Janssen miisa 720 sy 3 fatra avy amin'ny mekanisma AVAT vokatry ny fiara-miasa akaiky eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny Banque Mondiale na ny banky iraisam-pirenena. Tanjona petraky ny fanjakana malagasy ny anao vakisiny ny 50,50 isan-jato ny vahoaka malagasy feno 27 taona no mihoatra hatramin'ny faran'ny volana Jona 2020 sy 2020. Raha ho an'ity taona 2020 sy 2020 ity manokana dia manodidina ny 2 tapitrisa eo ireo olona feno taona kendrena avity izay vakisiny izay manome taham-bakisiny 3,2 isan-jato ny mponina eto amintsika. Ny mekanisma AVAT no mamatsy vakisiny ho an'ny firenena afrikanina. Tanjon'izy ireo ao anatin'io ny anao vakisiny 10 isan-jato ny afrikanina hatramin'ny taona 2020 sy 2020. Manentana hatrany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny amin'ny tokony anaovan'ny tsirairay vakisiny fanefitry ny Covid-19 izay anisan'ny fomba mahomby ahafahana miverina tanteraka indray amin'ny fiainana andavanandro ary indrindra hiarovan-tena sy hiarovana ny hafa amin'ny valinaretina Covid-19. Andian'olona maromaro no niroatra niditra teny an-kianja filalaovam-baolina teny amin'ny kianjan'ny Bareny Madagasikara rehefa vita ny lalao izay nifanandriana ny Madagasikara sy Tanzania. Tsy fantatra mazava aloha ny tena antony izay fa nisy tamin'ireo andian'olona ireo mihitsy no nitsambikina ny ohatra ireo fefy sy sakana izay efa napetraka. Anisan'ny vaovao miely no hoe tsy nisy antony hafa fa ny fitiavan'ireo mpilalao ny bare fotsiny ihany no antony izao fietsika izao ary nitatra hatrany amin'ny fioaram-pefy sy ny tsy fahafehezana an'ireo mpakafy ireo. Laza kosa nefa ny mpampita vaovao iray nenivon'ny tambazotra tserasera fa toy ny fanimbana ataon'ny filohan'ny FMF ary zakara olona ny baolina kitra malagasy indray
no tao ambadika ireny korontana omaly ireny araka ity vaovao entiny Aina Rabarso sy Dolphe Rakotiniainy ity. Ny fanapahan-kevitra noraisin'ny FMF tamin'ny fanomezana alalana ny rehetra hijery ny lalaon'ny Barea sy ny Tay Fastors tsy nisy vidim-pidirana no nahatonga ireo olona ny OPF taorian'ny lalao omaly. Anisan'ny fampitam-baovao teny anivon'ny tambazotra Antserasera izany, izay nambaran'izy ireo fa toy ny gafy sy sopatra ataon'ny filohan'ny FMF ary zakara olona ny baolina kitra malagasy. Vokany ho voasazy ny FMF ary Andovolabe ho iatran'ny mpampita vaovao. Ankoatra izay, marobe ireo nanakina intranga maneho tsy fanaran-dalàna nataona andian'olona maromaro taorian'ny lalaon'i Madagasikara sy Tanzania omaly iny. Raha tsy haivina dia nirohitra nitsambikina ny fefy sy namoa ireo vavahady manasaraka ny kianja ny mpijery. Nisy ihany ireo nilaza fa fitiavana tsotro izao ireo mpilalao-tsika Barea no anton'izany mba ahafahan'izy ireo miara-maka sary aminy. Na izany aza anefa dia samy nilaza ny rehetra fa manarabaraka ny firenena ny tranga tahaka ireny ary mety hitera-doza. Nipetraka ihany koa ny fanontaniana hoe taiza avokoa ireo tompon'andraikitra sy ny mpitandro filaminana tamin'io fotoana io. Araka ny fampitam-baovao hatrany mety voasazy ary tsy afaka handray lalao iraisam-pirenena intsony ny kianja Barea vaovao eo Mahamasina. Ary dia nisaraka tamin'ny ady sahala iray no iray ny lalao ny fanatrehan'ny Baren'i Madagasikara sy zareo Tay Fastars avy any Tanzania omaly. Tapitra ihany koa ny lalan'i Madagasikara ny amin'ny fifanitsanana andehanana any amin'ny mondial izay ho atao ny taona 2020 sy 2021 any Qatar. Marobe ireo mpijery nanohana izay ekipam-pirenena izay teny amin'ny kianja ny Barea teny Mahamasina manokana ary nahafapo azy ireo ihany koa ny lalao dia ady sahalaza no nisarahana milaza ny anohana hatramin'ny faran'ny Baren'i Madagasikara ny akamaroan'ireo mpanohana tonga teny antoerana Aina Rabarso rivon'ny Irina Tekaleo sy Dolphe Rakotiniainy. Ry zareo Tanzaniana no napiditra ny baolina voalohany omaly tetsy amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina. Azo lazaina ho niatanteraka ny lalao satria nahafaty baolina iray ihany koa ny Barea tamin'ny alalan'ny Hakim Abdallah. Nijanona tamin'ny isa iray no iray araka izany ny lalao ary nahafapo ny mpijery sy ny mpankafy ny vokatra. Lalao androany no tena nahafinaritra zany ataon'le Barea ary tena mendrika be. Falitsika sy be kapiteny aloha tena nahafinaritra, Ibrahima Mamada tena nahafinaritra be. Abdallah zany tena miezaka e. Tsika tsy haitsika nampiady azy fa raha itsika ohatr'ireny koa nampiady azy tena mahay izy. Le lalao androany aloha zany nahafinaritra amin'ny ankapobeny. Na dia mbola hita ihany ary le rehefa lehibe taona fa zany hoe rehefa tsy resy aloha dia izay e. Mahazatra aloha zany numéro 17 Loïc Lapoussin. Izay ireny tena nahafinaritra androany. Androany aloha dia tsara mihitsy fa ndaty occasion ny ankamaroany. Ary ny azy koa ny baolina tsara izay no tena mahafinaritra fa hitana ny lalao androany raha koy dia mahafinaritra. Le numéro 11 le niditra faran'le namono baolina iny fa nahafinaritra an'androany. Tapitra hatreo ny lalan'i Madagasikara amin'ny fifanitsanana andehanana ny amin'ny mondial Qatar 2022. Vita ihany koa izay ny fifanitsanana ary farany isika malagasy tao amin'ny groupe J izay nisy antsika. Tsy mahasakana ireo mpankafy hanohana trano ny Barea nefa izany. Zany hoe nentina antsika malagasy zany hanohana trano farany Madagasikara. Tsika tsy mora ki fa mbola hoa foana tsika mbola misy baolina atao foana. Manahoana fanohanana ny Barea manohana trano? Zay efa hatramin'izay no nanohana efa tamin'ny resy lava dia hatramin'izao ary mandrakizay zay manohana foana. Tonga foana zay naiza. Manohana Barea trano. Tsy haivina fa i Benin no mitarika amin'ny isa 120 ambony indrindra ao anatin'ny groupe J. Ny RDC kosa no nitana ny laharana faharoa amin'ny isa 10. Manaraka azy Tanzania nahazo isa 8 ary farany Madagasikara manana isa 4. Fanakatra fitsarana androany kosa ny raharaha mahakasika ny rahavonambinina izay tompon'andraikitra teo aloha teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka vesatra ny ampangana azy raha tsy haivina ny fanohitohinana ny fiandrianam-pirenena tamin'ny fanaovan'ny ampamoaka ny mikasika ny fisina kolokolo sy ny tsy fangararahana teo amin'ny fitantanana ny vola tamina fanangana foto-drafitrasa eo anivony izay ministera ny asany teo aloha izay nandritra ireny vampitona ny nampivaivay ny Covid-19 ireny. Andeha hoarahana ny fanampanazavana entiny Irina Fanirisoa sy Stéphane Rakotomalala.
Ny 7 novambra ho avy izao no hivoaka ny didim-pitsarana mikasika ny raharaha ravinambinina tompona andraikitry ny ministeran'ny fahasalamana teo aloha. Tsy ahivina fa vesatra roa tao anatin'ny ministeran'ny asany no ny ampanganany ravinambinina ka natonga azy anandrara teny anivon'ny fitsarana. Ny loam-piampanganana ny tondrana Andriamatoa Ravinambinina teto anatrehany fitsarana dia anankiroa. Ny anankiray voalohany zany dia ilay araka ny voalaza amin'ny resaka code de cybercriminalité moa zany lazaina fa nanao diffamation na injure tao aoriana ireny zavatra navoakany tamin'ny tambazotra tserasera reny. Zay ny voalohany. Dia ny faharoa araka ny voalaza ny article 91 alinéa 3 ny code pénal izany hoe ilay lazaina fa manohitohina ny firenena zany. Tsy nizotra araka ny tokony ho izy ny raharaha fitoriana ny ravinambinina araka ny nambaran'ny mpisolo vava azy androany. Tsy nisy fanadihadiana lalina akory ny fitoriana kanefa izao ny afara teny amin'ny fitsarana izao. Misy pirofo mazava ihany koa ny ampamoaka nataon'ny ravinambinina tao amin'ny tambazotra antserasera Facebook izay nanjary vesatra ny ampangana azy araka ny fanazavana hatrany. Dia satria tsy izay no mpitory androany fa izay ny toriana dia tokony ho ny fanjakana malagasy izay mpitory no mitondra pirofo manamarina fa nandanga na nanala baraka na nanendrikendrika Andriamatoa Ravinambinina tao anatiny ireny fanehoan-kevitra izay nataony tamin'ny Facebook reny. Tsy izay nefa ny zavatra nitranga izy ary moa nanamarina teo hoe efa hanao ankety ny fahamarinany ny zavatra nilazaina Andriamatoa Ravinambinina. Izany hoe ilay charge de la preuve mihitsy zany no tsy ataoko hoe tsy voaja teo anatrehany fitsarana. Izy no mitory fa izay no nanapirofo fa tsy meloko izay satria dia nentina teo daholo moa zany ny antota taratasy teo am-pelantanana nahafahana ny laza fa tsy lainga na tsao ny zavatra ny navoakan'Andriamatoa Ravo tao anatin'ny tambazotra tserasera. Mbola tsy nisy tohany kosa hatreto ny fitoriana napetraka ravinambinina teny amin'ny Braoany Bianco sy ny PAC araka ny nambaran'ny mpisolo vava azy hatrany. Fatahorin'ireo dory tanety izay nitranga teto Madagasikara isan'ny farany tamin'ireo ny tany Mandraka sy ny any Ankarafantsika ary ny tany amin'ny lalam-pirenena fahafito iny dia nilaza ny minisitra lefitra izay misana ny fandrakofana ala fa mbola lavitra ezaka ny fitondram-panjakana eo amin'ny famonoana ny afo araka ny fanazavany. Vokatra izay dia efa nampidirina tao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024 ny teti-bola izay ividianana fiaramanidina kely mpamono afo na irony antsoina hoe Canadair irony mba hamahana ny olana raha sanatria misy izay famaizana izay ny eny ireo trangana dory tanety nisy teto Madagasikara raha ampitahaina tamin'ny taondasa hoy ity farany ity angom-baovao entiny tsiori ireny manivison sy anjara kotindrainy. Tsy ampy fitaovana ny fitondram-panjakana ka tsy nahafahana namono aingana n'ireo afo manoloana ireo dory tanety izay nisy tany Mandraka sy Ankarafantsika hoy ny tompon'andraikitra. No io dia nampidirina ao anaty teti-bolam-panjakana 2024 ny fividianana ireo Canadair na fiaramanidina kely izay natao hamonoana afo raha sanatria misy loza hoy ny tompon'andraikitra hatrany. Petraka ho priorité amin'ny fitondram-panjakana mihitsy zany ady amin'ny afo zany mba elana amin'ireny fivoizana sy fanararotana mba himetrizena n'izay hoe surface brûlée zay koa satria raha ataoko fotsiny hoe misy afo mirehatra ry Karafantsika ohatra dia nefa ny marina fa avisé à temps réel zareo fa mandra-pideplace vanao makany sy ny olona mono anazy amin'ny ratsakazo dia efa may efa hectare maromaro ka raha mba miara-miainga zany reo Canadair anankefatra reo dans les 4 coins de la grande île dia ataoko angambany kely fotsiny ny surface brûlée amin'izany. Na dia eo azy ireo dory tanety izay nisesisesy farany teo izay mazana dia nahala sibatra ireo toeram-pitehirizana rena Ravoajanahary sy faritra arovana dia niena ny dory tanety izay nisy tamin'ity taona ity raha ampitahaina tamin'ny taondasa ho hiatrany ny minisitra lefitra misahana ny fandrakofana ala. Fa raha miany ny vice-ministra manokana dia anticipation ny ataonay manao aro afo manao izay tsy andoran'ny olona ny afo affectenany amin'ny communauté locale ny tany izany hoe misy an'ilay ino moa sentiment d'appartenance zay zany hoe tsapan'le olona zany fa hoe
anazy le tany anazy le hazo dia tsy dorana io fa izy ihany no sitraka an'io ary tsapany ihany koa fa ny tany izay volena hazo dia misy mise en valeur aminazy sady mora kokoa ny acquisition ny tany iny. Ankoatr'izay dia isy ihany koa ny fambolena hazanakazo misa 10 tapitrisa izay ho atao anatin'ny iray andro amin'ny taona ho avy mba hiarovana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny voka-dratsy ateraka izany. Fa mbola hatreto aloha mbola miteraka olana goavana ho an'ny mponina indrindra fa ny eto an-drenivohitra sy ireo renivohim-paritany maro samihafa ny fahatapahany herinaratra matetetika ny orinasa JIRAMA no misahana ny famokarana sy ny fitsinjarana izany. Afaka mamokatra herinaratra amin'ny fomba voajanahary manomboka izao isika satria dia nosoniavina androany tetikasa sahofika sy ny prirtem izay andiany faharoa ho an'ny fampiasana ny angovo madio sy azo avaozany. Ny aina Rasoloarmanina sy Stéphane Rakotomalala. No tanterahina androany tetsy avoloha ny fanaovan-tsony ny tetikasa fampiasana angovo madio atsangana ny centrale hydroélectrique ao Sahofika. Afaka mokatra angovo 250 megawatt izay afaka hitarina hatramin'ny 300 megawatt izany ivitoerana izany. Afaka matserinaratra ho an'ny tambazotra iraisana ho an'Antananarivo, Toamasina sy Fianarantsoa izany. Tokantrano iray faingo 4 tapitrisa no isitraka izany tetikasa izany. Maro ireo olana sedrain'ny mponina eto an-drenivohitra manoloana ny fahatapahany herinaratra matetika. Eo ihany koa ny fahalafosan'ny vidin-jiro, afaka ampiasaina ny herinaratra avy amin'ny angovo voajanahary toy ny masoandro, ny rano araka ny fanazavana. Vahaolana maharitra eo amin'ny famokarana herinaratra noho izany ny fampiasana angovo madio, ohatra ny masoandro izay afaka avadika ao angovo. Efa tamin'ny taona 2007 no nanamboarana ny centrale hydroélectrique an'Andekaleka, mbola 720 megawatt, ampitomboana 2 ny tanjany sy ny angovo afaka vokariny. Ny mponina nefa tsy mitsahatra mitombo. Tsy misy afa-tsy fanakorontanana sy fitediavan-tseza no ataon'ny mpanotra raha ny nambaran'ny sekretera nasionaly ny antoko TGV Ery Rasomaromaka. Ao anatin'izany ny fikasan'ny mpanoatra andrava ny CENI sy ny HCC sy ny fangatan'izy ireo mba hisy ny fikaonan-doha ny antso ireo mpitondra mba handray andraikitra manandrify azy ireo. Eo amin'ny sosialim-bahoaka ihany koa izy ary ilaza ireo zava-bitany avy amin'ny sy ireo vitany fitondrana. Hatady baovao ny Andrilalaina Andriamaso amin'ny rindran-tsary ny misa Razafinjatovo. Tsara ilay fampihavanana fa tsy fampihavanana hitadiavan-tseza. Hoy ny sekretary nasionaly ny antoko TGV Ery Rasomaromaka manoloana ny fifamelana sy fandraisan-tanana teo amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny solombavambahoaka Roland Ratsiraka nandritra ny fikaonan-doha ampanao politika teny an-Carleton ny sabotsy teo. Tsara ilay fampihavanana, mahafinaritra ilay fampihavanana fa tsy natao fampihavanana hitadiavan-tseza. Ary ny zavatra angatahan'ny vahoaka malagasy amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana dia mifofonana. Zay ny tokony zavatra atao, ny fofonana. Tokony fofona amin'ny vahoaka malagasy aloha izy amin'ny ratsy nataony teto amin'ny firenena. Amin'ny fananganana amin'ny magro, amin'ny fanimbana sosiétén'olona, amin'ny fanagadragadrana olona. Fa lasa minitry ny fitsarana tamin'izany no amentsiny hoe izy natonga an'izany. Ka zay ny teneniko hoe manao rindrata tsy tarona na ny famira Ratsiraka zany ary président Ratsiraka tompoko lahy dia izy daholo nanagadra an'izany nanao sezitany na ny fianakaviana natany hitantsika nga amin'ireny hazalambo natao tamin'izany fotoana izany. Ny antso ireo mpitondra amin'izao fotoana koa izy mba anambara sy hamoaka ireo asa vitany avy indrindra ireo mahakasika ny sosialy. Olana ao mpitondra teknisianina ho ny sekretera nasionaly ny antoko TGV sady governoa faritra Lamanga ny tsy fisiny serasera ary indrindra ny tsy fandraisan'izy ireo ny mpanao gazety hany ka tsy fantatr'olona ireo asa vita sy ny fisahana amin'ny fanjakana sosialim-bahoaka. Mahazo aina ny fanakorontanana sy fanebrebena saim-bahoaka atao mpanohitra amin'izany. Ny mpanohitra teneniko anao dia izao ny teneniny tadiaviny. Tsy misy olona crédible atsony ireo olona ireo. Fa ny olona dia izao hoe andao akorotana ny fitondram-panjakana dia andao hiara hitatana amin'ny zany fiaraha-mitantana izany angalatra anao izay amelo-maso ny antoko izay misy azy. Zany na ny problema ny Andriamatoa député Roland Ratsiraka re satria tsy natao ministra tsy napiditra atao amin'ny fitondrana dia lasa miteniteny lasa hoe nanenina ino nataonao dia mifonanao malagasy ary tokony izy ny fona malagasy. Fa za aloha tsy maninona afaka atao ny keonan-doha fijerenana hoe inona ny tsy mety inona ny amboarina fa kosa
tsy mety raha ny fiakonandoha ka hipetraka any amin'ny fizarana seza. Nasiany era somary makavaliny koa ny filazahany mpanohitra ny tokony andravana ny CENI sy ny HCC. Ore olona tsy mieritreritra ve? Mahalalana daholo nametraka an'ireo olona eo fa tsy nitendren'ny filohan'ny repoblika. Misy fividianana isaky ny sehatra tsirairay avy, natany amin'ny CENI natany amin'ny HCC. Fa zay ny zava-misy aloha. Zay olona lany ihany lazainareo akaiky ny fitondrana. Dia akaiky ny fitondrana zany tsy mifanaraka amin'ny fitondrana, tsy mifanaraka amin'ny fitondrana izy. Afaka amin'ny teniny tsy mety, fa kosa hoe ny andrava ny zavatra efa misy zay napetraky ny lalàna, mino angamba fa tsy zay ny zavatra ataontsika. Ka ny filazandrareo hoe Madagasikara miembotra, zareo angamba ny mpanohitra hitako miembotra tsikelikely satria zao lasa fankalana ny zavatra misy eto Madagasikara. Ny antso ireo mpanao gazety sy minisitra ihany koa ny governon amin'ny faritra Nalamanga mba samy handray ny andraikiny manoloana sosialim-bahoaka. Tsy tokony andrasana ny filoha sy ny fitondrana foibe izany fa samy handray ny manandrify azy avy. Fa nampitsahatra ny fametrahana fantsona na pipeline mitondra menaka tsy voadio miala avy ao amin'ny seranantsambon'ny Toamasina makao amina orinasa iray ao am-pilaolava ny tompon'andraiki mpanjakana any Antoerana taoriny ny fanangonan-kevitra izay natao sy ny fidinana ifotony tany Antoerana ny tsy mbola fahafantarana sy ny tsy fahavitany fanadiadiana mikasika ny mety fiantraikan'ity fantsona ity eo amin'ny lafiny ara-tontolo iainana no antony izao fampiatona anatina fotoana fohy an'ity foto-drafitrasa ity izao raha ny fanazavana. Fantsona amin'iray vy 7 kilometatra mitondra menaka tsy voadio miala vao Toamasina makao amina ozinina mpanodina menaka ao amin'ny fokontany Ampilalava no voatery natsahatra ny komina sy ny governoran'ny faritra Atsinanana. Nidina tany Antoerana ny tompon'andraikitra ny farany herinandro lasa teo nampitsahatra ny asa rehetra ary nitaky ny fanarahan-dalàna rehetra avy amin'ny ozinina. Tiako resahana dia itsika zany tokony hanaja lalàna foana. Tokony hanaja ilay lalàna foana satria raha tsy ara-dalàna misy izay tengeda be ohatran'ny ta zany anisan'ny manaranaraka ny ambatoly sy ny pôly sy karazany tsika tafaly zay sy le orinasa ngeda be ohatran'io mba azahoany ny zanaka manjafy asa dia tianay mba ho ara-dalàna izy. Taitra manko lolo hoe ratsy zany iny nefa paritaka ny menaka paritaka an'izao ary ny loza kely tamin'izy satria le société nareo le atsy amin'le hita be dia be zany anisan'ny taraina taminay taloloha zany dia fara fa tsy dia naino hoe le fofona rehefa dia nisy mihitsy pétition na vokon'olona tamin'izao fotoana zany ratsy be le anao le miparitaka dao le fofona sy ny karazany. Efa nifampidinika tamin'ny ponina atao amin'ity fokontany Ampilaolava ity niaraka tamin'ireo tompon'andraikitry ny orinasa ireo tompon'andraiki mpanjakana any Antoerana tapaka tao anatin'izany fa ato ao anatin'ny fotoana fohy aloha ny fandefasany ilay fantsona mandra-paharadalàna ny antana tohatra rehetra takiana amin'ny fametrahana foto-drafitrasa mety miatra amin'ny fahasalaman'ny daholobe tahaka izao. Manazava ny antony tsy maintsy ametrahana ny pipeline nefa ny avy eo amin'ny orinasa. Voalohany indrindra dia mahakasika ny tontolo iainana aloha satria araka ny fanambara teo dia tadio hoe ny camion citerne anankiray ao anatin'ny ray volana dia mamoaka gaz carbonika 4 tonnes dia ataontsika hoe mitatitra menaka ao anatin'ny andro sy alina zany 420 ora amin'ny 420 ora ny camion dia tena gaz carbonika betsaka no inono fa hiparitaka amin'izany. Io moa le ataony mot teknika hoe effet de serre zany ny tena filaza azy. Andrasana ny valiny fakakevitra izay tokony hivoaka tsy ho ela raha ny fanazavana ary iankina amin'izany ny ahafahana manohy indray na tsy ny fametrahana ity pipeline ity. Fanomboka amin'ny alakamisy ho avy izao kosa ary tsy ho tapitra raha tsy amin'ny sabotsy ny foirle hetsika arabaritra izay karakarain'ny Canal 7 Events akoatra ny fampirantiana ireo vokatra rehetra voahodina amin'ny alalan'ny ronono dia ampiavaka tanteraka ny foirle ihany koa ny fisian'ireo famelabelaran-kevitra iarahana amin'ireo matianina omena sehatra ao anatin'izany ireo mpitsidika papiranty izay maniry te ampivelatra bebe kokoa ny fandrarahana manodidina izay ronono izay ao anatin'ny 2 andro natanterahana io famelabelaran-kevitra io ary dia hoentina aminao ao anatin'ity sary manaraka ity ny tsara ho fantatra makasika ireo. Ny ronono dia sakafo feno be otrikaina mahasalama ary ilainy fotatsika isanandro. Samba ny Canal 7 Events no ikarakara hetsika manokana
iompana rano ray amin'ny ronono sy ireo vokatra azo avy aminy. Noho io dia hanomboka amin'ny alakamisy ho avy izao ny foirle andiany voalohany. Nisy ampiariana ronono manomboka ny amin'ny fahazoana izay akora fototra izay hatramin'ireo vokatra voahodina fihinana na fampiasa amin'ny andavanandro no iandry ireo mpitsidika ao anatin'izany. Manome fotoana antsika rehetra ny tokantrano andray ny 27 fa 28 sy 20 ny volana novambra ho avy izao. Izany hoe fa amin'ity herinandro ity zany izay hetsika manaraka izay hivondrona ireo matianina sy ireo mpandrara rehetra amin'izay sehatry ny ronono izay. Ho hitantsika ao avokoa ny ronono moa zany mazava ho azy fa eo ihany koa ireo vokatra voahodina rehetra dia ho hitanao ao ireo mpandrara, ireo matianina rehetra ao anatin'izay tontolo ny ronono izay. Hetsika ara-barotra hiavaka tokoa ny foirle satria dia tsy hijanona fotsiny amin'ny fampisehoana sy fampiratiana ireo vokatra voahodina na ireo pitsopitsony ilaina amin'ny fiompiana ahafahana mahazo izay ronono izay ireo trano eva ao anatiny. Tanjon'ny mpikarakara ihany koa ny fampizara traikefa sy torohay ho andreo maniry ivelatra bebe kokoa na hiditra amin'ny sehatry ny fandraharahana mifandray amin'ny fanodinana ronono. Ao anatin'ny 2 andro voalohany anatanterahana ny foirle dia isy hatrany ny famelabelaran-kevitra iarahana amin'ireo matianina amin'ny sehampiariana ronono. Ampiavaka dia ampiavaka ity fotoana indray mitoraka ity ny famelabelaran-kevitra izay arahana dievitra iarahana amin'ireo matianina avy ao amin'ny MDB zany. Ny alakamisy zany dia isy ny resaka mahakasika ny fiompiana ombivavy be ronono ary ny zoma kosa dia mahakasika ny kalitaon'ny ronono. Marobe ireo trano eva andray anjara ampiranty mivantana ny vokatra izy ireo manomboka ny alakamisy 17 novambra ho avy izao hatramin'ny sabotsy eny amin'ny plaza Ampeflo 2,000 monja ny fidirana ahafahana mitsidika izay foirle izay. Hetsika izay hitondran'ny Yoplait sy ny MDB fanohanana manokana. Azadino ary 18, 19, 20 novambra ho avy izao fotoanantsika. Foirle ao amin'ny plaza Ampeflo. Fa totosa androany ny fisarihana goavana nataon'ny Itel Madagascar ho an'ireo mpanjifa ny tamin'ny lalao Itel Festival olona 10 izay isan'ny nividy finday Itel tamin'ny volana oktobra lasa teo no tsara vintana voasarika tao anatin'izay mbola mampanantena lalao sy fanentanana miavaka hatrany Itel Madagascar mba ho fanomezana fafampo an'ireo mpanjifany ho amin'izao akaikaiky ny farantaona izao. Miroso anatin'ny fisarihana izay araka ny fotoana efa fanomezana androany 15 novambra no hanatanterahana ny fisarihana festival Itel izany. Loka goavana no niandry ireo tsara vitana tamin'ny fisarihana nataon'ny Itel Madagascar androany. Fividianana smartphone iray monja nandritry ny volana oktobra lasa teo dia natafidirana tao anatin'ity fisarihana goavana ity araka ny fanazavana. Olona miisa 703 teo eo no nandray anjara tamin'ny lalao saingy ireo folo tsara vintana no nahazo ny loka androany araka ny fanazavana hatrany. Nandritra ny volana oktobra iny zay nisy ny Itel Festival teto Madagasikara dia izay nividy smartphone anankiray ianao nataiza amin'ny botika nividananao azy teto Madagasikara dia nandray fisarihana misy ny taratasy tapakila izay fenona dia iny no nalefa taty amin'ny Itel Foibe dia iny no atao fisarihana androany. Ny vakansy makany Anosy be ho an'olona roa izy io no misitraka an'izy io, ho an'olona roa baby anankiroa, izany hoe couple roa zany anankiroa. Dia misy ny télé Itel TV misy anankitelo ny Itel TV ary ny subwoofer anankidimy. Izany hoe olona folo zany no misitraka an'ity fisarihana ity. Mariana fa Itel Festival manerana ny Nosy ity natao ity. Misy tamin'ireo tsara vitana araka izany no avy any amin'ny faritra. Atetsy amin'ny Itel Ambondrona no natao ny fisarihana androany izay tao anatin'ny mangarahara tanteraka araka izao hita amin'ny sary manaraka izao. Tsara vitana voasarika ao amin'izany 40 pouces dia Rafaly Mandroso Mandratsoa mipetraka Kazobe Antombotra ihany koa izao ny farany taona. Mbola mampanantena lalao miavaka ho an'ny mpanjifa hatrany ny Itel Madagascar.
tanjona dia niany me fahafampoan'ny mpanjifatrany raha ny nambarandreo tompona andraikitra. Volana oktobra nandray anjara tamin'ny Itel Festival dia voasarika zany ianao mahazo amin'ilay loka Itel TV 43 pouces. Manoloana ny fitohizany sy fiparitany valanaretina Covid-19 ao Autriche dia nandray fepetra entitra ny fitondram-panjakana any antoerana tapaka tao anatin'izay fa tsy maintsy mijanona ao an-trano avokoa ireo Autrichiana rehetra izay tsy nanao vaksiny nanomboka ny alatsinainy ho avy izao. Fantatra ihany koa fa dia misa 3 sy iray alina ireo olona voan'ny Covid-19 tao anatin'ny farany herinandro lasa teo i Autriche araka izany no firenena Europeana isan'ny napiatra voalohany fepetra tsy fahafahana mivoaka ho an'ny olona iray tsy mbola vita vaksiny tao amin'ny tany. Tsy mahazo mivoaka ny trano ireo Autrichiana tsy nahavita vaksiny nanomboka amin'ny alatsinainy izao fa napakevitra entitra izay noraisy ny gouvernementa any antoerana. Ireo olona feno 12 taona miakatra no hiaran'ity fepetra tsy fahafahana mivoaka tsy misy vaksiny ity. Olona roa tapitrisy eo mantsy no mbola tsy vita vaksiny raha ao Autriche manokana. Izy ireo izay tsy hananjo hivoaka ny tranony intsony ankoatry ny fiantsenana, ny fanaovana fanatanjahantena sy ny fitsaboana. Ampihenana ny trangana Covid izay mitombo fatratra any antoerana no tanjon'ny fitondram-panjakana ao anatin'izao fepetra izao raha ny fanazavana. Mahery ny 3 sy iray alina ny olona mitondra ny tsimikaretina ankehitriny raha ny antotanisany sabotsy lasa teo tao Autriche hatrany ary manodidina ny 700 sy iray alina ireo lavo hatramin'ny nanomboan'ny valanaretina. Autriche aloha hatreto no firenena voalohany ao Eropa nandray io fandrarana tsy fahafahana mivoaka ho an'ireo olona tsy nahavita vaksiny Covid-19 io mba ho paikady amerana ny fianak'ity valanaretina ity. Lavy ny Inde sy Chine hatramin'ny farany ny fampiatona ny fampiasana ny charbon na ny arina fandrehitra no resahana manokana. Tao anatin'ny COP26 ny momba izay charbon izay manoloana ny fahaloton'ny rivotra izay vokatry ny fampiasana maharitra sy matetika ity singa fandrehitra ity miezaka anena 520 isanjato ny tahan'ireo maty noho ny fahaloton'ny rivotra ao amin'ny ihany koa ny vondrona Europeana mandra-pahatonga ny taona 32 andeo rahantsika ity maresaka eran-tany eo amin'ny tontolo iainana ity. Niteraka fahafatesan'olona hatrany amin'ny 300 tapitrisa tany ny fahaloton'ny rivotra avy amin'ny particule fine tamin'ny taona 2012 raha ny tatitra. Ny 90 isanjato izany ta izany tamin'ity taona ity araka ny fanazavan'ny sapandrara Europeana misahana ny tontolo iainana. Tokony ho afitra nefa ny atsasa manilan'ireo olona ireo raha toka manaraka ny tanjona vaovao napetraky ny vondrona maneran-tany ho an'ny fahasalamana ireo firenena 17 mpikambana eo anivon'ny vondrona Europeana. Anena 520 isanjato ny tany fahafatesana loha loatra vokatry ny fisian'ny particule fine eny amin'ny rivotra mandra-pahatonga ny 32 no tanjona ao anatin'izany. No resahana manokana tao amin'ny COP26 ny fampiasana arina fandrehitra. Tsy manaiky ny fanafoana ny fampiasana ny charbon nefa i Inde sy Chine. Raha ho an'ny Inde manokana ny charbon no amokaran'ny 70 isanjato ny herinaratra ao aminy, 80 isanjato kosa izany ho an'ny Chine. Miatraika mivantana amin'ny ara-toe-karen'izy ireo araka izany ny fanafoanana ny fampiasana ny arina fandrehitra io. Tokony mandoa $100 miliara ho an'ny fizarana eny amin'ny famokarana angovo mitsinjo ny tontolo iainana kosa ireo firenena matanjaka hoy ny nambaran'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana. Fanarivon'ireo olona avy amin'ny vondron-kerim-panoherana ao amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo no nanao hetsika an-dalambe ny farany herinandro lasa teo. Lavin'izy ireo ny fanamafisana ny fanendrena any Denis Kadima ho filohan'ny seny any antoerana ity manampaizana manokana momba ny fifidianana ity izay ambaran'ireo mpanohitra fa dia olona akaiky ny Felix Tshisekedi izay filoha-mpitondra ny Repoblika Demokratika ny Congo toerin'ireo mpanao etsika ny fampitsabana ny rafitra mahaleo tena amsahana ny fifidiana any antoerana hiditra amina resaka politika. Marobe ireo nanatevin-darana ny hetsiky ny mpanohitra tao amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo ny sabotsy lasa teo. Votoatin'ny fitokonana ny tsy faneken'izy ireo ny fampidirana ny politika ao anatin'ny fitantanana ny seni
rafitra maleo tena tokony karakara ny fifidianana ny antoerana. Nambarany mpanohitra fa manana fifandraisana mivantana amin'ny filohan'ny RDC ny olona napetraka ho filohan'ity Vomiera maleo tena mpikarakara ny fifidianana ny antoerana ity. Tsy nisy aloha ny fioaram-pefy satria nanaraka azy ireo akaiky ny mpitandro ny filaminana. Ny fidinana andalambe raha teo dia nahazona alalana taoriny fangatan'ireo laika avy amin'ny finoana katolika sy protestante tao Congo. Mandray ny filohan'ny seny ho isan'ireo manandraikitra lehibe iankinan'ny fiainam-pirenena ny vahoaka ao RDC. Atahoran'izy ireo fatratra ny fisiny roy eo amina tompon'andraikitra voalohany seny sy ny filoam-perinasa indrindra amin'izao fanomakomanana ny fifidianana amin'ny Desambra 2024 izao. Indrindra fa efa nilaza ny firotsahako fidiny ao anatin'izay fifidianana izay indray i Félix Tshisekedi. Mbola mitoy ny fampalam-baovao andeha omenanao indray ny vinavina ny mety ho toetry ny andro na ny meteo aniram-pitso. Vinavina ny toetry ny andro any faritra Diana sy Sava dia eo anelanelany 13 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana, amin'ny ankapobeny dia afana ny toetry ny andro any an-toerana. Ho an'ny faritra ilany andrefany Madagasikara kosa indray dia ho avy ny orana aloha ny faritry Sofia amin'ny faraparany tolakandroany, ho an'ny Boeny, Melaka sy Betsiboka kosa dia hitoetra afana ihany ary posaka ingabe masoandro. Ny maripana vao vinavina dia eo anelanelany 14 hatramin'ny 13 degré Celsius, ao Betsiboka no mafana indrindra. Vinavina ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana dia ifandimby aloha ny rahona sy ny masoandro ho an'ny rahampitso. Ny maripana ambany indrindra dia tafidina any amin'ny 19 degré Celsius raha toa roa amin'ny 30 degré Celsius no ambony indrindra. Ho an'ireo faritra afovoantany toa ny Bonglava, Itasy, Vakinankaratra dia ho avy ihany koa ny orana ho an'ny tontolo andron'ny rahampitso raha toa ka ho maina tanteraka ny andro ho an'ny faritra Analamanga. Ny maripana dia teo anelanelany 15 hatramin'ny 30 degré Celsius. Mbola ahitana rotsakorana ihany koa ny faritra Atsimo andrefana, ny Vatovavy fitovinany, ny any Matsiatra ambony sy Orombe dia ahitana izay orana izay hatrany. Ny maripana dia eo anelanelany 19 degré Celsius raha toa ambony indrindra ny 30 degré Celsius ao Atsimo Atsinanana. Farany ho an'ireo faritra any amin'ny ilany Atsimo andrefany Nosy, ny faritra Androy, ny faritra Anosy, ny faritra Menabe sy ny faritra Atsimo andrefana dia amin'ny ankapobeny ho tsara ihany izay andro izay afana ihany koa satria dia tafidina 20 degré Celsius ny ambany indrindra raha toa ka 13 degré Celsius no maripana ambony indrindra ao amin'ny faritra Menabe. Dia izay ihany koa no fotoanako aminao tamin'ity androany ity, misaotra betsaka nahatra ny hijery hatramin'ny farany mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra Dream-In. Ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Luxor vous a présenté le JT.
sardine libérateur nanolotra ho anao teo ny logité. Sardine libérateur, ilay sardine mitsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Libérateur, une liberté de saveur. Misy iprimina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat investissez dans une valeur sûre. Uprime nanolotra anao teo ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Valombe folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Azaho hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pony, tsy antery ary an-tsitrapony fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus.